ary maranantsika ny fotoana minty arivety dia mbola taranja iraisana ihany lafi ny fanatanjahantena fa taranja baolina lavalava kosa indray izy ity nytanterahana teny amin'ny kianja makendo tapinaka ny farany herinandro teo ny lalao ara-piralahiana zay nikatrohan'ny ekipan'ny simpa sy ny fimpiry izofo fanadidina totosa atao anatin'ny firahalahiana tanteraka teny amin'ny kianja makendo tapenaka ny faran'ny herinandro teo ny lalao fanazaratena zay nikatrohan'ireo mpilalaon'ny simpa fahiny sy ny fimpiry izofo resin'ny fimpiry izo tamin'nisa fito ambifolo no roambifolo ny quinze sympatique lalao zay isan'ny nahitana traikefa sy fahaiza manao hoan'ny an-danina ho an'ny kilany samy hafapo ny mpilalao nyfankahita indray tamin'ireo namany fahiny izay tsy hitana nitany taona maro fiverenana aminalao aloha tsy hoe indinidianina atao atsamin'izay fa lalao foana fa zaonao vaverina hoe atao nikiala ndinidi amin'ny akapobeany la izy zany efa lehibe otrzao ny tena dia miaina ny problème fa ny tsaika efa no mbola mipetsaka foana zany ny teknikoa fa ny aina vovokaina entina miadebeaka izy no hita hoe zany misy diférence any amin'ny fijerinao azy tena mbola ilaina ve ny fiverenan'ireo mpilalao zokony akianja ndray raha tokony izy tokony izy mihitsy ny tournoan'ny veteran ny tokony homarina satria mba sady fitezaim-batana ho an'ny veteran izy a miako fampisehona an'ireo aty zany hoe tena ny lalao baolina maro ny reo veteran reo fa tsy hoe jery baolina fotsiny akoa na aingokaingony fotsiny akoa izay vao mitatatateny anyaky izy any ino ny lalao ny onana tamin'ny simpa nanao hoana ny fijerinao azy voaka nandresinareo voaka nandresy zay satria zay zany nanana an'la fahavononana any aloha dia nanafika azy mialoha zay rehefa teo amin'ny fizarana faharoa zay zany nezaka ny ary tena nanafika nefa betsaka ihany koa ny baolina verivery afa nitazinay fa tsara aloha ny lalao e satsia koa reo le foko teo aloha tamin'ila nandrafitsa ny ekipa pirenena daholy nanao taminay keo reo manao ny fijerinao ny rinkby zokony eto madagasikara le rinkby zokony zany raha misy mipitatana tsara aloha dia mandroso izy satsia mbola ao le fahazotoana rinkby moa fahazotoana ihany zany ka dia manentana an'ireo zoko ireo zany mba hanantona koa mba hoe tsy ametsaka amin'le hoe tsy hanao rinkby tsony fa mba hoe ipetsaka mba miara-milalao amin'le zokony de tsara aloha le zavatra nataonay teo zany fa dia miraty fo foana zany amin'ny samy nangetaheta ny mpilalao rehetra nisy ny faninanana eo anivon'ny sokajo veteran mba hialana amin'ny zavatra hafa sy ho fitazam-batana ho an'ireo mpilalao zokiny de misoranao han-trany tompokilasy tompoko vavy niara-dalina aminay tamin'nyity ariva ity sy tao anatin'ny fampilalam-baovao isaorina ianao tany atokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaorana ko ireo namana rehetra nanatosa ny vaovao tamin'nyity androany ity aza ti no ao arin izao fampilalam-baovao zao fa dia isy ny fandarana mahenika hitondrana anao amin'ny zava-misy any ambatin-drazaka any dia izay no masakazona roso tamin'nyity androany ity fa dia manome fitaovana indray ny tenako amin'ny manaraka dia mirary fety paska sambatra ho antsika rehetra amin'izao faran'ny herinandro izao mamefotoandray ny tenako ho amin'ny manaraka velombatoko.